Ampifaliana hatrany ry havana malala no hihaonantsika toy izao ary tarehy ravoravo satria omen'Andriamanitra tombon'andro isika. Azontsika indray koa mandray ny hafatra omen'ny Tompo antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika, hanafahana antsika amin'izao miara-bela ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Zoma telo mey 2024 Imanjena antsika lohevitra hoe Mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera an'Andriamanitra isika. Manopy masoko amin'ny tendrombohitra aho, avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mba velona hangozohozo anie ny tongotrao, tsy ho rendrena anie ny mpiaro anao. Eny, tsy matoa na rendrena ny mpiaro ny Israely. Jehovah no mpiaro anao, Jehovah no fialofanao eo amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba mila anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny, hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ka tsy atao intsony. Ka tsy atao intsony. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra tokony hekena Ianao, satria Andriamanitra hafa loatra. Hilaza ny amin'ny Teninao ho an'ny mpino tsirairay izahay, mba hahazoanay tokoa maneho ny voninahitrao. Koa mankalaza sy midera ny Anaranao masina izahay, Tompo ô. Fantatrao koa ny fahalemenay ary mahafantatra izany izahay. Koa dia mangataka famindram-ponao hatrany. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fenoy Fananao Masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao, izay hovakiana aminay, ka hitomboanay amin'ny finoana ny amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Mpanavotra anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka, Lioka toko faharoa ambinifolo, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faharoa ambinifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa lazaiko aminareo, na zovy na zovy manaiky Ahy eo anatrehan'ny olona, dia eken'ny Zanak'olona kosa izy eo anatrehan'ny anjelin'Andriamanitra. Fa izay mandà Ahy eo anatrehan'ny olona, dia holavina kosa izy eo anatrehan'ny anjelin'Andriamanitra. Fa na zovy na zovy nanao teny hanohitra ny Zanak'olona, dia hahazo famelan-keloka. Fa izay miteny ratsy ny Fanahy Masina, dia tsy mba hahazo famelan-keloka. Ary raha mitondra anareo ao amin'ny synagoga sy ny mpanapaka ary ny manam-pahefana izy, dia aza manahy izay havalinareo na izay holazainareo, fa ny Fanahy Masina no hampianatra anareo amin'izany ora izany izay mety holazainareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminareo mandrakariva ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ndrenesintsika teo ny mofonaina, Lioka toko faharoa ambinifolo, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faharoa ambinifolo, izay nolazain'i Jesoa fa mampahery ny Fanahy Masina. Ireto ary havana no hafatra ho antsika ny amin'izany Tenin'Andriamanitra omena antsika izany. Maneke an'i Jesoa ho Tompo. Maneke an'i Jesoa ho Tompo. Maro tamin'ireo olona niara-belona tamin'i Jesoa ry havana no tsy nanaiky Azy ho Tompo. Ary izany no nilazany hoe, Na zovy na zovy manaiky Ahy eo anatrehan'ny olona, dia eken'ny Zanak'olona kosa izy eo anatrehan'ny anjelin'Andriamanitra. Toy izao no andraisana izany, Izay miandany sy matoky an'i Jesoa amin'ny andro sarotra iatrehany ny fakam-panahy sy izay mety ho fanoherana amin'ny fanarahana Azy, dia iandanian'i Jesoa, ka haharesy sy hatohatra izany. Koa raha avy amin'ny fotoana izay hampangana azy eo anatrehan'ny mpanapaka sy ny manam-pahefana no fanarahana an'i Jesoa Kristy, dia hampahery azy ny Fanahy Masina mba hahafahany mitory ny filazantsara sy ny fahamarinan'Andriamanitra. Hoy indrindra ny teny eto, fa ny Fanahy Masina no hampianatra anareo amin'izany ora izany izay mety holazainareo. Ka noho izany ry havana, ampianarin'ny Tenin'Andriamanitra eto isika, aza miteny ratsy ny Fanahy Masina. Aza miteny ratsy ny Fanahy Masina. Ny hoe miteny ratsy ny Fanahy Masina dia nadika izy amin'ny teny grika hoe manao blasfemia. Nambaran'i Jesoa fa fitenenan-dratsy ny Fanahy Masina ny filazan'ny olona fa namoaka demonia tamin'ny alalan'i Belzeboba Jesoa. Ny fon'ireo mihitsy no efa ratsy ka mahatonga azy haniratsira toy izany. Maty tanteraka feo ny fieritreretany ka tsy misy faniriana an'Andriamanitra sy ny fahamarinana anatiny. Tsy miasa ao aminy intsony ny Fanahy Masina mba hampibebaka azy. Ny toy izany indrindra no ananarana antsika mba tsy hanao tsinontsinona ny asan'ny Fanahy Masina, na haniratsira sy hanaratsy ny asan'Andriamanitra sy ny mpanompo izay irahany. Raiso izany ry havana, azahoanao mandinika ny tenanao teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa tokony hanaiky an'i Jesoa Tompo Kristy ny mino ary koa tsy hiteny ratsy ny Fanahy Masina. Mivavaka aminao izay ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany, hihavaozanay isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay ary hahijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatoky ny teninao sy hay tia anao ka hay hanasoa ny fiarahamonina misy anay, hay misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ary hay hitory izany amin'ny hafa koa. Jesoa, vonjeo ny firenenay, sitrano ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana Ianao. Koa tohano ny asan'ny fitsaboana, atanjao ireo azom-pahoriana ka ampiononinao, tohano ireo marefo sy olona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eto amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharahanay, ny tokantranonay sy ny fikasanay tsara, Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrano izay atolotra anaran'i Jesoa Kristy ho fiainana ho anao hampahery anao. Andriamanitry ny fiadanana hanorotoro an'i Satana faingana eo ambany tongotrareo. Ho aminareo ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.